Faly miarahaba antsika rehetra indray mpanaraka ny fandaharana seho ny herinandro amin'ity andro androany ity. Hitantsika amin'izao misy hazavana, misy masoandro fa mangatsiaka ny andro. Izany hoe hitantsika izany hoe mampifilafila ilay masoandro amin'izao fotoana izao satria tafiditra tokoa tsika ao anatin'ny vaninandro ririnina. Noho izany rehefa hamonjy hetsika dia aza adino mihitsy ny mitondra akanjo mafana fa rehefa mifety isika mety mafana fa rehefa mivoaka ao kosa dia mangatsiaka mamirifiry be mihitsy. Izao aho tsy hampiandry ela fa tonga dia ho ampahafantariko anareo hoe aiza no tokony aleha amin'ity faran'ny herinandro ity dia amin'ny zoma faha 10 ny volana mey, izany hoe amin'ny zoma izany dia manana fotoana isika miaraka amin'ny Ja Roots ao amin'ny Izar Gallery manomboka amin'ny 7 ora hariva ny fotoana. Vidim-pidirana tsy misy miditra fotsiny. Falifaly foana na eo na tsy eo ianao eh, reo politisianane Miondana vola de vola ihany ah, zay manam-bola ihany ah, politisianane. Ny fotoana manaraka ho ampahafantariko anareo dia ho antsika eto an-drenivohitra, ohatra izao fa hoe andao raha angamba hiala kely an-drenivohitra na ho an'ny namana any Antsirabe dia manana fotoana isika any Antsirabe miaraka amin'ny Ngiabe Tselonina ao amin'ny La Palette. Manomboka amin'ny 8 ora alina ny fotoana, ny vidim-pidirana tsy misy vidim-pidirana fa rehefa tonga ao kosa dia tsy maintsy mba manao consommation kely fotsiny. Eny e, tsisy manakana antsika tsy hanao consommation be dia be fa na izany ary dia mila tsindriana tsara hoe manomboka amin'ny 8 ora alina ny fotoana. Izay a, Ngiabe Tselonina ao Antsirabe. Constitution zay folo dalana nen'Andriamanitra tsy to voahitsakitsaka voadika hatrany an-tampony voahitsakitsaka voadika hatrany an-tampony. Ny fotoanantsika manaraka ihany koa dia mbola amin'io zoma faha-10 ny volana mey io ihany dia manana fotoantsika miaraka amin'ny Njakatiana sy Iarison Vonjy ao amin'ny Espace Dera eo Antsiadana manomboka amin'ny 9 ora alina. Ao a, Njakatiana sy Iarison Vonjy. There's no easy way to break somebody's heart. Mety be zany e! Efa zay tonga de lafo fa tsy ela matetika tsy I did my best, but I guess my best wasn't good. Dia mbola amin'io zoma faha-10 ny volana mey io ihany, bobabobaka io amin'ny zoma io, dia manana fotoantsika miaraka amin'ny tarika Iraimbilanja izay hanao cabaret ao amin'ny Karibo Hotel 26 manomboka amin'ny 9 ora alina, ny vidim-pidirana dia 20 ariary, 20 mille ariary. Zava-bidina miaraka, lalana iraisana tsara miaraka, lalam-podiavina ny to miakatra, ka moramora ihany sasasatra, andraso ny. Dia mbola amin'io zoma faha-10 ny volana mey io ihany dia manana fotoantsika amina cabaret miaraka amin'ny Mahery, Nini Colbert, Luc ao amin'ny Piment Café etsy Behoririka. Amin'ny 9 ora alina ny fotoana manomboka, ny vidim-pidirana dia 5100 ariary, 15 mille ariary. Ary ny asabotsy faha-11 ny volana mey kosa dia manana fotoana miavaka kely tsika ao amin'ny tranom-pokonolona Analakely miaraka amin'ny hoe hetsika somary hafa kely satria ny titre ilay izy dia hoe ny rohim-peo ho ranketina an-tsary manomboka amin'ny 2 ora tolakandro. Ny vidim-pidirana dia tapakila tsotra 5000 ariary, famandrihan-toerana 1000 ariary. Amin'ny 2 atoandro ilay izy no manomboka. Zay. Ary dia mbola amin'io asabotsy faha-11 ny volana mey io ihany dia manana fotoana isika amina cabaret izay iarahantsika amin'ny Jaojoby ao amin'ny Le Glacier Analakely manomboka amin'ny 9 ora alina ny fotoana, vidim-pidirana dia 5000 ariary. Hey. Dia mbola amin'io asabotsy faha 11 ny volana mey io ihany dia manana fotoantsika miaraka amin'ny Rotsikalo izay ao anaty fety anankiray izy nampitondrany ny lohateny hoe Reggae Night with Rotsikalo, izany hoe miaraka amin'ny Rotsikalo izany tsika, reggae izany ny thème amin'io fa mino aho raha ny mozika henoko amin'ny ataon'ny Rotsikalo mivelatra ihany ilay izy fa amin'io angamba izany somary reggae kokoa ao amin'ny Jao's Pub fotoana ery Ambohipo izany manomboka amin'ny 9 ora alina, vidim-pidirana kosa dia 5000 ariary. Fitepony foko tamizay nihazakazaka mafy. Nisy teny saiko ambara nefa enao moa tsy tana fa nitodika le sady lasa ihany. Kanjo vao mbola nanasasaka izany vava mandra-pihaona mampamangy ry andriambavilanitry ny zazavavy. Tsy ho trifotra no eto any ambony any andria indrindra rehefa rehefa Ary ny alahady faha 12 ny volana mey kosa dia manana fotoantsika, alahady moa izany masina ny fotoana amin'io dia ny sampana tanora kristianina eny Itaosy dia mikarakara ny hoe hetsika anankiray hoe hidera azy aho amin'ny 2 ora sasany ny fotoana no manomboka ao amin'ny fjkm Itaosy. Ao moa dia handray anjara ao ny chorale The Voice of God sy ny rindrankalo ao ry Betia, izany hoe manana fotoana izany tsika amin'io satria maro ry zareo no avy ao amin'io fotoana io, amin'ny 2 ora sasany manomboka ny fotoana ao amin'ny fjkm Itaosy. Izany indrindra no antony. Mbola isaorako sy ankasitrahako anao. Dia mbola amin'io alahady faha 12 ny volana mey io ihany dia manana fotoana isika ao amin'ny CCSK Antanimena miaraka amin'ny chorale Taratry ny Mazava sady famoahana amin'ny fomba ofisialy ny album moa amin'io fotoana io amin'ny alahady manomboka amin'ny 2 ora sasany ao amin'ny CCSK Antanimena. Vidim-pidirana dia 5000 ariary ny billet tsotra ary ny famandrihan-toerana dia 1000 ariary. Hafa ihany ny manana anao. Mahita fifaliana, lavi-pahoriana e. Fiderana fiainam-baovao. Fiainako miaraka aminao. Hafa ihany ny manana anao. Mahita fifaliana, lavi-pahoriana e. Tapitra ny fandaharantsika tamin'ity herinandro ity, amin'ny heriny indray miverina eo manazava hoe aiza no tokony ho aleha. Eto dia mbola tsindriko ihany, aza adino ny manao akanjo mafana. Ao amin'ny heriny indray miverina eto. Veloma daholo ô!